Tunga ni chit keni commandement de formation spéciale ici de la gendarmerie nationale nani CFS et Tifatu. Il est attaché de sécurité, si attaché de défense, arni chef de détachement, en US Marine, en USA, Miasa et Madagascar. Umali, nan mevunatra izany fitsidiana izany ny general commandant gendarmerie pirenena ny general commandant ny CFS ary tompondraikitra ambony eo anivon'ny gendarmerie fampisehoana manokana fahaiza manao ny ayady sy aira nataon'ireo olafy rehetra ao amin'ny CFS ny IP ny MO ny PHP ary ny alika mpitsongoty no nandravahana ny fitsidiana fotoana iray ihany koa nahafahan'ireo mpitsidika nanolotra fitaovana entina miasa mikasika ny gestion de scène de crime ho an'ireo manamboninahitra miisa roa manaraka fifanana any Lea any Botswana. Lafin'ny fampianarana no amiozantsika ny vaovao sekoly roapolo no hisitraka ilay tetikasa ecole numérique fiaraha-miasa eo amin'ny Orange Solidarité Madagascar sy ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena hanatanterahana omaly ny fifanaovan-tsin'ny mpiaraha-miasa ambony teo amin'ny rotota Lova Ramanantsoa sy Mamy Rasamoely. Sekoly roapolo indray no hisitraka ny tetikasa ecole numérique amin'ity hitaom-pianarana roapolo sy roa arivo raiky amin'ny roapolo sy roa arivo ity vokatry ny fiaraha-miasa eo amin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena sy ny Orange Solidarité Madagascar. Totosa omaly tetsy anosy ny fifanaovatsy ny ampiaraha-miasa teo amin'ny rotonta ho fanohizana ity tetikasa ity tandrona ny ampiakarana ny faharipahaizan'ny zaza malagasy amin'ny alalan'ny fampiasana ny teknôlôjia vaovao. Mifanitsy ary mifanojo tanteraka amin'ny lalatsaina izay napetraky ny fitondram-panjakana ankehitriny a ny fanomezana sy ny fiaraha-miasa nasehoan'ny Orange Solidarité Madagascar satria fanabeazana tsara kalitao a ary mifanentana ary mitovy kalitao ho an'ny zaza malagasy manerana ny Madagascar no tanjona ka ny fampiasana ny teknôlôjia vaovao dia ahafahan'ireo zaza ohatra misitraka ary manatsara ny kalitao ny fampianarana sy ny faripahaizan'izy ireo. Efa nanomboka tamin'ny taona 2018 ny tetikasa ecole numérique teto Madagasikara ary mahatratra 1700 ireo sekoly efa nisitraka izany raha toa ka 5000 kosa ireo tablety efa nizaraina. Nataotsika androany moa izany a dia efa nohizana ny io programme io izay efa nanomboka tamin'ny taona 2018 sy roa arivo a izany hoe ny fametrahana ecole numérique eto anivon'ny firenetsika irahana miasa moa izany miaraka amin'ny ministera ny fanabeazana satria raha ao anatin'izay fiaraha-miasa izay raha ohatra hoe misy ny fitaovana homenay dia tsy ho tafitsy izay raha tsy hoe misy ao anatin'ny fiaraha-miasa le hoe le contenu ny programme officiel an'ny ministera ny fanabeazana ao anatin'le contenu anisany ao anatin'le contenu entina ampianarina eo anivon'ny mpianatra. Azokito numérique izay ahitana tablety misa 50, kasika 50, serveur Raspberry misa roa, vidéo projecteur iray miaraka amin'ny écran, power bank ary ny kojakoja mifandraika amin'ireo fitaovandreo ny sekoly tsirairay voankasika ity hitetikasa ity.